Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe. Voady tsy najaina. Tantara nosoratan'i R. Stefanoela. Novelomin'i Tsiry, Ianasoa, Tovo, Salohy ary Nampoina. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Lalao a! Ahoana izay rahavako? Fa ianao ve hoa tena tia marina e? Fa mbola tsy matoky ny fitiavako foana ve ianao ity e? Aa, tsy hoe tsy matoky nge e, fa mba te hahazo toky tsara fotsiny ako. Hay ve e! Matokisa ary fa tsy hivadika aminao mandrakizay aho e! Zany malala a! Eny ary rahavako a! Dia izao ary. Miheno anao anie aho e! Nefa toa tsy tohizanao akory ilay zavatra lazainao ko! Malala a! Ndeha hanohy fianarana any ampitan-dranomasina aho afaka herinandro. Ah! Ahoana tsara hoe Rija a! Aza tapahanao aloha ny teniko e! Hitanao? Amin'ny alatsinainy izao aho no handeha. Ary efa-taona ny faharetan'ny fianarako any. Fa loza inona re ity lazainao Rija e? Dia maninona koa no efa atomotra be ohatr'izao ianao vao mba miteny e? Zany hoa! Ao moa Malala aloha mba mitonia aloha ianao fa inona ary ity e? Aa! Ngamba ianao tsy tia anà akory kah! Aa! Hitanao? Tiako tena tiako mihitsy ianao ary matokisa ianao fa tsy hivadika aminao izany aho. Zany moa Malala a! Rija a! Azafady a! Tampoka loatra tamiko ilay izy dia lasa nisendoatra be aho. Hay moa ka zavatra soa ho antsika ny alehanao any. Eny akia rahavako a! Dia izao, mety aty ange ny tanan-dry ankavia e! Dia akipio ny maso. Ao moa e! Zao? Mety zao? Ie! Dia endraso kely ary aloha. Zay! Ahirato amin'izay! Rija! Toa nasianao peratra volamena tsara be ny tanako. Misy marika hoe R sy L. Midika ve izany hoe Rija sy Lalao? Marina akia izany Malala a! Raha miofo io volamena io a, dia miofo koa ny fitiavako anao. Ary raha mivadika ka lasa vasoka io a, dia mety hivadika koa izany ny fitiavako anao. Midika izany fa sarobidy noho io ny fitiavako anao. Ary tsy hivadika na hiofo mandrakizay mihitsy. Voady ange izany ataoko aminao izany e! Misaotra rahavako. Dia tena handeha tokoa moa izany ianao? Malala a! Mba vavaka sy firariantsoa moa akia mba atolotra ho anà fa aza ranomaso ohatran'izao kosa raha mba sitraky ndry a! Ka tena mafy loatra kosa anie izany tsy hahita anao mandritry ny efa-taona izany e! Eny e, tsika ange hoa hiezaka ny hifandray araka izay tratra mihitsy e! Ao moa akia mba tsofy rano ny diako a! Eny e, efa tongotra mby an-dakana moa ity ka tsisy azoko atao ankoatra mitso-drano ny dianao. Ho tsara mandroso ary mahita ny soa izany malalako izany. Misaotra akia. Dia ho tsara miverina ihany koa. Aha, dia aok'izay moa ity ranomaso be ity fa manjary malahelo be koa ne aho mahita anao mitomany e. Ao, io fa efa hiainga akia ny fiaramanidina hitondra anay fa Mametraka ny mandra-pihaona a! Veloma malalako. Dia endrey tsara a! Veloma ary dia soavadia izany malalako izany e! Dia lasa tokoa iny Rija. Mandritry ny 4 taona izany izahay no tsy hifankahita. Mafy amiko loatra izany ka. Ary. Tsy lalao ve ity alohako ity e? Ary tena manjombona be k'ala izany an! Humm! Ary misy inona ary? Aa! Aleo rangahy hanatonana mihitsy e! Ah! Lalao! Manao ahoana ianao? Oay! Ianao koa manaitra a! Aa! Izany an! Salama tsara re e! Salama tsara ka! F'ianao no manao ahoana? Humm! Torak'izany! Salama tsara mihitsy! Humm! Fa izao marina hoa ry Lalao a! Hoe ahoana ary ndry? Mbola tany lavidavitra tany aho no efa nanaraka anao avy ato aoriana tato. Tena hitako fa tena manjombona be ianao. Fa misy inona? Humm! Tsy misy niniana re ry Ndrina fa mba misy zavatra isanasaina kely fotsiny e! Toa misento? Izany ve? Ka mba zarazarao ary ilay zavatra nampiasana saina e! Mba irahana mitondra e! Humm! Aleo re aloha entiko irery fa mbola zakako ah! Ohatry. Rehefa reraka mitondra azy aho dia atsoko eo ihany ianao hanampy ahy. Izany Ndrina a! Ya, eny ary e! Humm, ary mba aiza tokoa aloha Rija no tsy niaraka taminareo e? Nareo mitsam androany tokony hoe niaraka? Sa sao dia mba niady tany ary nareo dia izay no mampalazolazo anao eo? Aza dia mahita ho lazaina eo ry Ndrina a! Iza no mahalala? Oay, mandra-pihaona aloha ianao fa tonga aty e! Hay! Eny ary e! Zay va mirary soa kia! Misaotra ry se a! Ouh ay, hay ve kalam iray e! Bonsoir ndry! Bonsoir akia! Mandalo dia mba miviliko. Hay! Tena metimety mihitsy ny sipa izany e! Inona akia ny vaovao a? Inona akia ny metimety eo fa ndry koa dia mahita ho lazaina ka! Raha ny vaovao indray aloha dia tena iny aloha no tsy misy e! Oay! Azafady ky fa tena tsy eo mihitsy aho. Nivokisako resaka teto fotsiny ndry fa tsy mba nampandrosoako akory. Afa-baraka marina! Tena azafady retsy ah! Ao mandroso! Mandrosoa! Misaotra akia fa zany aloha eo ihany e! Hum! Fa angaha tsy en forme ndry izany no ohatran'ny malazolazo kely an! Fa angaha akia tabe ô? Eny akiko! Sady ndry ohatra ny lasa nihena kely zany a! Fa misy inona akia? Tsy zany kia fa misy olana zay sy Rija a! An! Nisaraka ve nareo? Non ka! Fa naninona? Lasa akia izy a! An! Lasa nianatra any ivelany dia efa taona vao hiverina. Ahoana tsara hoy ry Lalao? Zany e! Sa tsy mba nisy ny manako akory ve akia fa tena tampoka be. Courage akia ndry a! Raha anjara ny anareo roa a, dia tsy maintsy tanteraka foana. Ka ny anay anie akia efa safidy sy anjara ary lahatra e! Fa ny ahiako dia ho ravan'ny elanelan-tany izany rehetrarehetra izany. Tonga aty à France ihany ity fa ela ny ela a! Manitsaka ny toerana antsoina hoe Paris renivohitr'i France. Eny e, fa tena mahafinaritra aloha aty e! Tena hoe manara-penitra daholo izay jeren'ny maso. Oadray, ka tsy io aloha io ve ilay tilikambo avo be e? Tena vao maraina izy izany a! Oh là là! Oadray, tena voadonako ilay sipa kely marina. Tena azafady fa tena tsy hitako ianao. Azafady a! Oadray, hay moa tsy mahay teny gasy ny olona tiako. Désolé mademoiselle. Fa vahiny angaha ianao ramose azafady? Ary toa mahay teny gasy be k'ala izany le ty e! Za gasy ary ve ty? Eh oh! Ianao anie izany anontaniako izany e! Azafady fa tsy nahapoiziko hoe mahay teny gasy mihitsy ianao ko! Gaga be mihitsy aho! Za anie gasy e! Ah! Metisy mantsy e! Metisy mantsy aho raha ny tena marina e! Ary mahay teny gasy tsara mihitsy aho ko! Hay kosa! Hum! Fa ianao angaha mbola vao tonga sa? Ie, tena vao tonga mihitsy aho izao ko. Hay ve? Dia variana mijery ny hakanton'izany hoe Paris izany. Dia izay no nahavoadonako anao tsy naha teo ko. Ka hiasa eto ve izany ianao sa handrato fianarana raha tsy mahadiso? Handrato fianarana mandritra ny efa-taona ka. Ary ianao izany mipetraka aty mihitsy e? Non ka. Juste manao vacances fotsiny izay ny aty. Sady mba mitsidika an'i papi sy mamie anay aty koa ka. Hay kosa. Fa Rija aloha ny anarako e. Ary ny anao mba iza raha tsy mahadiso? Faly mahafantatra anao. Ny ahy kosa Wendy. Tsara anarana be ianao a. Aiza koa e. Hitako. Nefa misaotra ihany aloha na dia izany aza e. Oay, efa tiako iny fiarahan-kafa mandra-pihaona indray aloha. Veloma a! Veloma Wendy! Ok ary e! Mirary anao mba ho tonga amin'ny tanjona irina e! Dia veloma e! Misaotra akia! Tena mba lafatra koa anie iny sipa kely iny izany e! Marina raha tsy tena hadinoko hatramin'ny lalao vao nandalovany teto anatrehako aho. Humm! Avelao aloha izany any rangahy. Izay hahavitana ny fianarana izao no tokony himasoana mafy. Humm! Harivariva aty an-tanin'olona ity marina. Any izay ilay malalako e! Tena ohatran'ny malahelo azy aho izany an! Ary maninona ary ny saiko no tsy mety miala any amin'ilay sipa kely any ko iny mihitsy e! Fa izy kosa aloha tena hein! Lafatra a! Wendy moa ny anarany teo? Humm! Mety mbola hifankahita ve izay sy iny sa ahoana e? Humm! Nefa aleo izany ho any ka! Aleo ny torimaso aloha no atrehana fa vizana tanteraka koa aho izany. Any ianao izay ry malala, any ambadiky ny havoana, tsy mba hita ifanenana na ho atao hoe manahoana. Na izany aza anefa dia izao foana tao an-tsaina. F'ilay fitiavako rehetra dia fanao ry sombinaina. Ny iangaviako anao ry tiana, tena iangaviako mafy, ilay fitiavako aza ariana fa efa anao aho mandra-maty. Ny lalantsika ity efa safidy ô ry tiana, lalam-pitia. Humm! Lalao mafatifaty an! Bonjour ndry! Aza dia mahita ho lazaina eo ry Ndrina a! Hitako! Za olona môsy kely izao ve dia mahafatifaty e? Mahafatifaty kely izao ko! Humm! Fa zany aloha eo ihany an! Fa mba aiza marina hoa Rija e? Efa herintaona mahery ne zay no tsy nahitako azy e! Tsy naharenesako vaovao mahakasika azy, enao nefa izao no mety mahalala an'izay misy azy ko! Hum? Any ihany re izy fa mety kely ngamba dia tsy hitanao a! Ko ny tsy hita miaraka tsony nareo ko! Aiza nefa taloha na ho any amin'ny WC aza mila hiaraka Ianao koa izany e! Marina izany ko! Hum, tsy izany re fa mbola lasa namita fianarana izy a! Namita fianarana aiza? Eo e! Manontany anao ange za ry Lalao e! Any France re a! An? Any France? He! Humm! Efa bonne chance e! Bonne chance an! Dia faly ery ianao mahita ilay fahorian'olona ô! Faly ahoana? Nefa tsy maninona e! Veloma ianao! Veloma akia ry chérie kely a! Dia ho nono ny saina fa efa lasa any vazaha zay neny ndry! Ary za mbola eto nge fa aza misento e! Ary ny zaniko. Ataoko hoe adala ianao ka ho tezitra. Ee, adalam-pitiavana mihitsy kia! Lasa adala amin-dry mihitsy nge za e! Mirediredy. Mirediredy mihitsy aho Dia ka. endraso eo Paoly hametaka lakôly fa raha zany antenaina dia ny bozaka isaina e. Mba mitsikitsikia amin'izay moa kia rahavavy fa aza dia manjombon-dava ohatran'io oa! Ka tokony tsy nentina taty nge izy io ry Miray e! Lasa vao maika mampitombo ny alahelony fotsiny nandehanany taty ko. Fa mampitombo ny alahelony ahoana moa? Aza manadroadro hoa fa tsy. Ka zao nge e! Ny ao an-tsain'io anie zao dia hoe. Raha mba teto mantsy izao Rija e, sy ny sisa e, dia izany no tsy mampiteny azy eo ko. Aa, tsy dia tiako loatra lesy izany fomba fijery sy fisainan'lah izany ry Ndriana ka. Marina izany ry Miray a. Ary mandeha any ialahy misitaka ery alavitra ery dia mbola tsy tezitra a! Ha! Toa mba miaka-pofona koa ry tony e! Ze sipa kozatra kely zao ve mba miseho milay amiko? Eh, Andao akia tsika andeha ry Miray a! Aza miady amin'ny adala eo. Adala angaha ny fahitanao ny bandy le ty e! He! Tandremo ihany ny vava ary lalao fa sao dia ahitan-doza a! Sipa ratsy kely io tonoko miseho miavonavona eo. Andao tokoa akia andeha fa tsy. Ka tsy Wendy ve io misakafo ao anaty restaurant io e? Tena izy rangahy io fa aleo hanantonana. Wendy? Riza, bonjour elah. Bonjour ndry. Fa aiza ny namana no dia toa ohatran'ny hoe manohana rery be ohatran'izao zato izy? He, za angamba mana-namana zany aty e! Enao ihany izao no mba namako eoko. Aiza koa dia hoe tsisy namana mihitsy e! Ary ramose ary e! Hay, Rija koa zany! Mbola tsy misy an'izany re a! Fa hisakafo angaha ianao sa hampiresaka anah fotsiny ka? Hisakafo aho raha ohatra ka misy ko! Hanontany sakafo ato ve ianao e? Garçon! Tena misaotra betsaka ika, sady tena voky aho no afa-po be mihitsy. Tsy misy fisaorana letsy a! Ka tsy aleo handeha amin'izay tsika sa mbola tamana ianao? Aiza koa dia hoe handeha sahady e! Sa maika be ny malalako? Oay, tena azafady fa nanosika be loatra amiko mantsy ilay fitiavako dia lasa ohatran'ny hoe voatehingy tsy naha izany ilay izy. Azafady a! Non, tsy maninona ka. Izany e? Sady ianao koa ve moa tsy efa manana olon-tiana e? Aa, mbola tsy manana an'izany aho ko. Ny fianarana izao no tena mibahana ato anatin'ny saiko ato, nefa moa. Kanefa maninona? Za anie mbola mihaino nefa tapahanao le izy e! Wendy a! Tena tsy tanako intsony kia tia anao aho. An? Zany hoa? Wendy a! Aza atao hoe mahatezitra anao iny a! Fa tena fa tsy ho ataoko intsony raha ohatra ka tsy mety aminao. Nefa babonao tanteraka ange ny foko e! Fa tena mbola tsy manan'olon-tiana tokoa ve aloha ianao e? Mbola tsy misy hoa zany ko! Matokisa ahy ianao. Ka aleo ary aloha aho mba handinika kely e! Zany Eny ary akia rahavako a! Eny ary e! Fa hono hoa, na zany aza mba afaka manoroka kely anao ve? Tena mahafinaritra kely ahy mantsy ny mahita ny endrikao ko! Ary sendra ary mba fitiavan'endrika fotsiny nenao fa tsy tena fitiavana e! Non kosa e! Tena fitiavana marina no itiavako anao malala a! Ary ao moa mba meo amin'izay ilay nangatahako teo raha sitrakao e! Enao koa izany! Ao ary e! Mouah! Huh! Tena efa naman'ny nanaiky ity matoa nanome oroka teo a! Hum! Dia any ianao izany lalao sy ny fitiavako a! Ny ela koa mantsy maharay roa a! Ka sendra ny singam-bolony nandavo ny omby le malalanao aty hein! Ary nahita an'ilay lafatra indrindra koa e! Dia ataoko ahoana tokoa re izany ny hampandrenesana an'iny hoe efa nahita solony aho e? Ssss! Na aleo rangahy fa hitako ny hevitra a! Lalao a! Tena ifonako akia ireny fihetsika sy fiteny nataoko an-dry ireny a! Tena miala tsiny fa natosiky ny fitiavana anao loatra koa nge za ka lasa nanao zavatra tsy voahevitra e! Ndry? Tena tia anao aho ry Lalao a! Tena tia anao aho ary vonona hitia anao mandrakizay. Miala tsiny lesy ry Ndriana a! Lalao a! Efa iza no taloha ka tsy afaka hivadi-panekena aminy aho. Tena tia anao nge hoa za e! Ndriana a! Ao moa mitsangàna fa inona ary ity mandohalika ity e! Tena ifonako letsy a! Ao re fa mbola misy ilay sady tianao no tia anao any a! Dia tsy mba misy sombim-pitiavana afaka omenao anah mihitsy ve izany any e? Hein? Tena miala tsiny hoa fa tsy mety amiko izany. Ary veloma aloha Ndriana e! Aa! Lalao a! Mandra-pihaona! Lalao a! Lasa ihany marina. Ah! Indrisy ry Lalao. Fony ianao tsy nisy naka toa tsy mba nahataitra ana akory. Rehefa lasan'olon-kafa vao manintona sy mampahory. Nefa tsy maintsy anà rangahy ianao a! Tsy maintsy anà! Hitantsika eo. Mampalahelo ahy ianao ry Ndrina nefa miala tsiny e. Tsy afaka ny handrava ilay efa fanekena nataoko tamin'i Rija aho. Ny azoko atao dia ny mivavaka anao mba hahita ny anjara sahaza ho anao ianao. Dia ahoana akia ry Lalao a? Manahoana hono ny ankizy any e? Salama tsara hono kia izy any a! Ary inona re ny mahampisento e? Raha mba fantan-dry mantsy kia. Fa misy inona indray e? Izay anie kia izay ka efa 5 volana tsy niresaka intsony e! An? Mandefa messenger any ihany aho fa hatreto dia mbola tsisy valiny e! Sendra kosa aloha kia dia hoe mbola mba misy zavatra manahirana azy any an, na tsy haiko. Raha mba izay moa kia ko haninona? Fa ny ahiako mafy amin'izao dia hoe sao mba efa nahita solika izy. Aiza ny tany ho alehako ndry raha izany no misy ka! Fa calme ihany aloha ndry na dia izany aza e! Raha anjara hoa nenareo roa a, tsy maintsy tanteraka foana io. Eny ary akia a! Fa ny tena loza koa ne akia dia. Inona indray? Namboraka fitiavana tamiko ndry namaly. Ahoana tsara hoe? Dia inona no navalin-dry azy? Inona moa ny havaliko azy eo fa nivaliako avy hatrany fotsiny ko. Marina akia izany an! Fa mitandritandrema ihany ndry amin'iny an! Sasa ratsy izay mantsy izy iny ko! Eny akia a! 2 taona izay nandehanan'i Rija nanohy fianarany any ivelany. Tao anatin'ny taona iray voalohany izahay dia nifandray tsy tapaka mihitsy fa tato anatin'ny taona iray faharoa kosa, nihena dia nihena ny fifandraisanay. Izany moa dia noho ny antony tsy haiko hoe ahoana. Nandritry ny enim-bolana mihitsy aza izahay tsy niresaka intsony. Fa dia misy inona loatra ary any ry malalako e? Dia inona re ny ataoko e? Ny message amin'ny messenger alefako ato tsy misy valiny na iray aza. Kivy sy ketraka tanteraka aho izany ka. Ah, oay, io izy fa namaly. Oay! Faly be aho fa namaly ihany ilay malalako. Sady vidéo mihitsy izany nalefany izany a! Ah, ao aloha alefako e! Lalao a! Antenaiko fa salama tsara ianao mijery an'ity vidéo ity a! Za koa moa salama tsara, araka izao hitanao izao e! Fa tsy manana zavatra lava be ho lazaina aminao ary Lalao fa izao a! Te hiteny aminao fotsiny aho hoe aleo ajanona ny fiarahantsika fa manjary mifandany zara fotsiny e! Tsy anjara angamba ny antsika akia! Dia mirary anao aho mba hahita an'izay anjara sahaza ho anao. Izay fa veloma mandrakizay! An! Rija! Fa dia nahoana loatra e? Rija! Dia vitanao ve e? Vitanao nivadika tamin'ny fanekena fanaovantsika. Sao mba tsy rariny Rija. Ary sao dia mba tsy ianao kosa aza no nandefa an'io e. Rija hoa! Tonga ety amin'ny tranon'i Ikala Lalao mamilavila ihany aho tiako. Rehefa tsy hanaiky mora ihany ianao ry Lalao dia aleo atao hamangy anazy e. Ary tsy maintsy lasako ianao androany. Tonga eto akaikin'ny varavarana aho ity fa aleo tonga dia dodomina ihany e. Ody e! Hody ô! Ary ohatran'ny tsy misy mamaly anie izy izany e! Hein! Nefa ny varavarana mivoha tsara daholo. Aleo hoe dodonina ihany aloha. Hody ô! Hein! Tena tsy misy mamaly e! Ka maninona moa izany raha tonga dia tsikiloviko kely ato amin'ity rideau ity eto aloha e! Sendra mantsy matory kialako. Ao tokoa e! Mety eto. Han! Lalao! Tena lalao io mivalapatra amin'ny tany io. Aleo aloha vonjena haingana. Lalao a! Lalao! Maheno ahy ve ianao e? E! Fa inona re no nahazo an'ity e? Lalao a! Aleo rangahy kosehana mafy aloha ny tanany a! Lalao a! Lalao a! Tena tsy mahatsiaro tena ity fa aleo hoentina any amin'ny dokotera haingana. Aleo aloha hokarohana ato anaty phone-ny ato ny numéro an'ilay namany iny dia asaina tonga dia tonga aty rapide izy e! Soa ihany fa tsy nisy code ity. Ary io rangahy le num fa aleo tonga dia antsoina. Allô, Miray? Tonga dia mankenesa eny amin'ny hopitaly Befelatanana ndry zao dia zao. Zao dia zao fa marary Lalao. Fa inona hono no nahazo azy ry Ndriana? Tena tsy haiko kia! Za nge saika mba hitsidika azy iny no nahita anazy nitsirara be tao an-tranony tao e! Ary sao dia mba ianao kosa ary namono ny namako e! Non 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 fa ianao ve adala e! Ary fero ihany hoa ty vavanao ty! Aza dia manala baraka olona aty amason'ny olona ty! Ka tsy te hahalala an'izany aho e! Haiko anie fa namboraka fitiavana taminy ianao e! Ie marina izany. Dia tsy nahafa-po anao anefa ny valin-teniny dia saika ho ataonao an-keriny izy avy eo. Sa, ny marina tsy azo lavina aloha dia tia anazy tokoa aho e! Tsy nisaina ny hanao an-keriny izany aho ry mpanendrikendrika! Ary raha za ve no namono azy aminao dia za indray no hitondra anazy aty amin'ny hopitaly e! Ka ianao ve moa tsy hiaro ny tenanao e? Ary tsy te hahalala an'izany aho hoa a! Allô, polisy! Tongava ety amin'ny hopitaly Befelatanana nareo zao dia zao. Tandremonao sao dia mihetsika eo na mihevitra ny hitsoaka fa dia ataoko hazalambo ianao a! Ary tsy hamelako mihitsy. F'enao ve adala e? Za angaha moa nanao ratsy no hitsoaka? Aleo andeha mifanadihadiana dia ho hita eo ny marina. Miantso ry dokotera ry fa andeha hanantona eny aho aloha. Tandremo aho sao dia mihetsiketsika eo a! Mampitandrina aho izay. Tsy mihetsika eto aho e! Eh! Dia maty tokoa mantsy ndry ry namako tiako a! Torana nandritry ny enin'ora teo eo hono ndry hozy izy ny dokotera. Ary tsisy namonjy dia nitarika ndry tany amin'ny fahafatesana le izy. Ny fanontaniana mipetraka izany izao dia hoe inona ny zava-nitranga ka nahatorana azy? Ary mety tsy misy idiran'i Rina tokoa anie izany ny nahafaty azy raha tena dinihana tsara e! Humm, aleo aloha aho hatory fa reraka mafy tany am-pandevenana izany tenako izany marina ka! Lavitra sady ratsy lalana koa aloha ilay any ambanivohitra an-dry zareo e! Odry! Ary nga moa mbola tsy nidiko ny varavarana e? Toa ohatry ny akapoky ny rivotra ange izy izany e! Hay, sady misy rivotra mangatsiaka be miditra koa ange izany e! Hay, marina raha tsy matahotra tampoka indray aho ny hitsangana hanidy trano ka! Andriamanitra ô! Toa tapaka ny jiro. Sady ohatran'ny misy olona manatona anie aty amiko izany e! Fa iza re izany e? Miray a! Aza matahotra. Ary toa feo an'i Lalao izany? Fa Lalao ve izany e? Nga moa ndry tsy efa maty ry Lalao a? Miray a! Za tokoa ty. Saingy za tsy nofo aman-dra tsony a! Fa, fa matotoa ve? Mifona re tompoko ô! Ndana re ianao mandeha fa tena matahotra mafy ange aho e! Miray a! Tsy hanao ratsy an-dry anie aho e! Matahotra aho a! Eny ary e! Andeha tokoa aho raha matahotra ndry. Fa mba mamelà aloha ahy hisaotra an-dry e! Misaotra akia amin'izay vitan-dry rehetra a! Ary avohay any amin'ny violon ndry na fa tsy izy no namono ahy akory. Fa, fa iza ary no namono an-dry e? Eo moa kia mba teneno a! Miray a! Aza mamaly faty izay nanao ratsy ahy ianao fa be izay vitanao izay. Aleo izaho ihany no hanafay azy. Izay fa veloma mandrakizay. Lalao! Lalao a! Tena lasa izy marina. Hay, ary iny koa fa miverina ny jiro. Mazava izany fa tsy Ndriana no namono azy a! Fa mba iza loatra re e? Dia vita amin'ny iray tokoa ny nanidy anah aty amin'ny zavatra tsy nataoko akory a! Eny e! Nikasa hanao an-keriny an'i Lalao mihitsy aho aloha tamin'iny e! Kanjo tsy tanteraka ny fikasan-dratsiko. Hein! Ary tsy miray ve ity loha? Tena miray mihitsy ity manatona ahy ity. Ndriana! Manahoana ianao? Fa marary angaha ny fahitanao an'ahy izao ka? Hein! Ary inona koa moa no mbola alehanao aty e? Fa inona koa ary ity miakatrakatra be ity ry Ndriana a? Tsy izany lesy fa tonga aho a. Maninona? Tonga Tonga hifona aminao aho fa noentin'ny fitiava-namana loatra ka tsy mba nanadihady tsara aloha vao hoe nanapa-kevitra e! Hay! Azafady ary kira somary niakatra loatra aho teo a! Eny e! Tsy omeko tsiny ianao satria te hahita sy hahafantatra ny marina mantsy e! Fa na mbola tsy hita aza anefa ny marina hatreto dia efa voaporofo fa tsy nanao ratsy ianao ka! Ary hamoaka anao no antony hahatongavako aty io. Izany ve? Ie! Misaotra akia! Tena misaotra Mireille a! Hay! Faly be aho! Wendy ô! Ahoana lesy? Midobodoboka be hoa le foko ao anatiko ao e! Miandry an'le valim-pitiavana avy amin-dry. Tena efa ela be hono mantsy izy no niandry ko! Ka isak'alina dia tsy tafandry mandry. Aza mampime re ry Rija a! Inona izao no mampime anao amin'izany ka? Nefa zavatra marina ange izany e! Tena marina ve hono izany? Eny hoa rahavako a! Ka hoany? Mba valianao amin'izay e! Ka ndao ary aloha tsika haka toerana etsy amin'ny zaridaina etsy e! Sady eo koa no mba malomaloka. Hum, ndao ary e! Dia valianao amin'izay ilay izy a! Rehefa tonga eny. Eny hoa! Hum. Ary ndao eto tsika no hipetraka ary e! Eto koa mba tsy misy olona. Ie, sady eto mahafinaritra e! Eny rahavako. Ao ary anie ianao bitsibitsihako e! Ianao koa izany izy. Ao ary. Rijo ô! Tia anao koa aho. Izany ve ry Wendy? Oee! Tena faly be mihitsy aho. Aha, ary eo aloha horohako be mihitsy izany malalako izany. Ao. Mouah. Mouah. Aha. An? Fa, fa ohatran'ny lalao anie itsy apetitsy izany e! Tena mijery ahy tsara izy manao fijery somary masiaka be. Lalao? Tena ianao ve io? Nefa ohatran'ny hoe niova be izany ny endriny. Ohatran'ny hoe niova endrika tampoka teo izy. Ah, kay tsy izy kay ka. Ah, tena saika nivadika ny aiko marina a. Neveriko fa tonga aty à France Lalao le dia henjana ihany le manao ratsy raha izao a. Tena androany aho vao nahatsapa an'izany fahasambarana izany teto amin'ny fiainana marina. Rija. Tena tia azy tanteraka aho. Tena tiako amin'ny fo manontolo izy. Aleo hatory amin'izay aloha ka. Sady tena vizana aho izany. Mety vao hidaboka angamba aho dia ho rendrika androany raha izany hitahako izany an. Odry. Ary toa vao nidaboka re aho dia tapaka ny jiro e! Ohatran'ny hoe izaho nidaboka no nandrasany marina. Ha! Ary angaha moa mbola tsy nidiko re ny trano no ohatran'ny misy rivotra mitsoka be izany e? Sady tena rivotra mahery be izy izany an! Andriamanitra ô! Ohatran'ny misy olona mandeha anie izany e! Tena marina raha tsy nisy olon-dratsy tafiditra ato. Fa iza re izany ry lanitra ô? Fa iza izany e? Mifona re tompoko ô! Mifona e! Mbola tsy fotoana tokony hahafantaranao ahy izao ry kala ratsy ity a! Fa miomàna fotsiny handray ny valifaty e! An! Valifaty? Fa za nefa naninona anao e? Odry! Ary toa lasa? Dia iny koa fa niverina ny jiro? Ho aiza ny hatsembohako marina? Hatrany am-paladia ka hatrany an-tampon-doha? Marina tsy lasa hatramin'ilay torimasoko efa akaiky kely teo mihitsy a! Fa inona re ny ratsy nataoko e? Aa hoa! Tena tsy hody ihany aho fa hijanona aty aminao no hatory anio alina. Ianao koa tsy. Tena matahotra anie aho ry Rija e! Ka mbola tsy mety hoa zany ry Wendy a! Mandehana aloha mody fa tsisy n'inon'inona zany ao! Mety hoe ny sainao angamba mamorona dia lasa mahita fisehoan-javatra tampoka ianao. Non hoa! Tsy ianao marina niaina tamin'ilay izy dia hainao tsara ny mamaly ahy. Ianao koa tsy. Feo manakoako sy mikakakaka eran'ny trano ange e! Sady ny jiro amin'io tapaka. Ao ary mody azafady kia a! Mangina. Ao, ao fihiniko eto an-tratrako izany malalako izany. Mangina hoa! Dia ao, ao fafako koa ny ranomasonao. Zay. Wendy a! Tiako be nge ndry e! Tsy tia anah izany ianao e! Raha tia ahy ianao a! Mety mba hihaino ahy. Azafady moa Ary hikaroka vahaolana ho ahy koa. Azafady hoa. Ao fa mijanona aty amiko ary ndry androany alina e. Zany malala a? Tena marina ve zany? Hum. Sa teny atao hampitoniana ahy fotsiny zany? Tena marina akia zany a. Ary ndao tsika roa handro sakafo hariva aloha e. Ndao. Ndao ary e. Ny tiako izao an, dia mba sakafo malagasy ny ataontsika roa sakafo hariva raha mety aminao. Hum, tena mety mihitsy akia izany a! Ary ndao ary hikarakara fa mihariva koa nge ny andro e! Ndao ary e! Oadray le ty e! Ary toa ohatran'ny nisy olona niserana anie teo amin'ny lalantsara teo izany e! Dia iza izany iny? Nefa anie mihidy tsara ny varavarambe ty e! Ary fa misy inona no ohatran'ny kôdikôdy be izany ianao e? Rija hoa fa misy inona? Aa ka, tsy misy ininona kia, tsisy ininona fa neveriko fa hoe tsy misy gaz tsony ato ko, de zay no somary nalasa ny saiko kely teo fa tsisy ininona. Hay ve e! De lasa aiza zany le olona niserana teo? Sa niafina? De tafahafina tao anatin'ny raim-pimaso ve nefa? Sady zay tsy misy toerana azo niafenana ange ato e! Tena mba mahagaga koa zany a! Nefa hum, mety ny saiko rangaha mamorona, mety hoe mamorona fahitana ny saiko. Ah! Ho aiza ny aterako marina? Ohatran'ny nalofo nisy nanakenda mafy dia mafy izany anie aho teo e! Tena efa tenda hono ny aiko vao najanony ilay izy. Henjana izany marina an! Fa tena mitrona be koa anie Rija izany rehefa matory e! Za efa saika matin'ny tahotra nefa izy ity mbola manampy trotraka ihany. Aleo ranga aloha fohazina kely a! Rija a! Rija hoa! Andriamanitra ô! To. Toa ohatran'ny lasa vehivavy anie Rija izany e! Sa mampiditra vehivavy ato ity? Ary aleo aloha somary ho tsapaiko kely ny lohany. Tena vehivavy mihitsy ity e! Hay kosa dia efa tsy misy henatra intsony fa dia ampiraisana fandriana mihitsy ny mpirafy vavy a! Fa misy inona ry Wendy a? Inona? Zaoko! Za indray no anontanianao hoe fa misy inona? Ka tsy azoko mihitsy ianao ity. Tena marina e! Ka ampireto aloha ny jiro e! Dia hifanatrehana kely eto mihitsy. Inona no hifanatrehana fa tsy azoko? Hum, ary aloha ampiretina ny jiro fa mety nanofy indray angamba ianao io. Sh. Iny fa lasa nitsangana niaraka taminao. Tsy mihetsika eto tena e! Mijanona hoa a! Ary maninona moa tena io no tsy miteny e? Ka za anie asainao mandrehitra jiro kosa e! Dia tonga dia giazanao mafy dia mafy indray ko tsy azoko mihitsy ianao. Sh. Fa hay ve ianao ty e? Tena tsy azoko mihitsy koa izany Fa marina. inona izany le tsy azonao e? Inona? Fa le vehivavy niara-natory tamintsika teo ka. Vehivavy niara-natory tamintsika inona an? Tena tsy mimeloha za akia ry Wendy marina. Tena marina e! Nefa na zany aza karohy ihany aloha sao dia mba hoe niafinafina any ambany fandriana any izy ko. Ny efitrano mantsy mbola mihidy daholo. F'inona loatra tokoa ary ny mahazo ahy ity e? Nefa anie dia tena nisy vehivavy niara-natory taminay mihitsy teo e! Sa re nofy iny e? Fa inona loatra ary mahazo anao ty ry Wendy a? Jere nge e! Jere ty ianao raha tsy tena miaina andro aman'alina mihitsy! Tsy azoko! Tena tsy haiko loatra re ry Rija. Tsy hay ahoana? Na za koa aza anie mba manontany tena e! Ka sendra mba marary ary ianao io hein? Marary e? Non ka! Za aza no tena salamako! Fa ny zavatra tsapako fotsiny an, dia ohatran'ny misy tandindona manaraka izany foana. An? Tandindona? Tsy hafeniko anao aloha ry Wendy fa tena na za koa aza anie ohatran'ny misy manalokaloka izany e! Fa toa lasa variana be tampoka izany ianao e! Eh ô! Miresaka aminao anie za e! Adray, hay azafady. Ie, izany zavatra mahazo anao izany no mahalasa ny saiko, ko inona ary? Hay ve e! Shh! Avelao re izany ho any a! Aa! Tokony hoe hijerena vahaolana ihany io mahazo anao io ko! Sendra mantsy dia hitarika zavatra hafa eo ko! Tsy maninona re io a! Aretina toy ny aretina rehetra io. Ary aleo izany ho any ka! Ny tiako izao a dia mba ho entinao maka rivotra kely aho. Kay ve e! Ndao ary raha izay no tianao e! Ndao tsika ho any amin'ny Tour Eiffel. Mety? Ouais! Merci beaucoup mon cœur! Alina indray ity ny andro a! Ary toa tsy mety mahita hatory mihitsy ary aho izany. Nefa efa amin'ny 12 alina latsaka kely izao. An! Ohatray? Ary toa tapaka indray re ilay jiro. Shh! Hum! Tena mba hafa indray izany a! Sa mba mba misy délestage izany eto Paris? Ohatran'ny hoe misy rivotra mitsoka vava koa izany ilay aza an! Ary ohatran'ny misy olona mandeha koa any an-dalantsara izany. Marina raha tsy misy olon-dratsy tafiditra ato dia inona ny ataoko? Huh! Izany fa miditra ao amin'ny efitra fandriana izy. Huh! Fa iza ary izany e? Iza izany e? Iza hoa? Fa iza hoa izany? Iza? Mahatatesa valifaty e! Fa za nefa naninona anao an? Naninona? Za indray no anontanianao hoe nanao inona ianao? Inona ity? Kay! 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 Fa maninona ny fialanao? Dia miseho koa rangahy raha ohatra ka hoe tena mafy be a! Asehoy ny tarehy. Aza manao ady anaty akaizina ohatran'izao fa tsy. Mbola tsy fotoana hisehoko tafo izao ry Rija a! Ary matatesa valifaty. Fa za hoa naninona? Naninona? Tsy nanaja ny voady nataonao ianao ry anona raha tianao ho fantatra a! Ary izay fa lasa e! Nefa aza adino fa mbola hiverina a! Fa andraso aloha e! Fa tsy nanaja ny voady nataoko ahoana e? Tsy azoko mihitsy! Dia tamin'iza? Dia taiza koa izany no nataoko? Valio aho ah! Oay le ty e! Ary toa lasa izy teo? Sa sa nofy ve iny e? Tsy nanaja ny voady nataoko hono aho. Voady nataoko? Ary fa andeha ho aiza hoa ianao no toa ohatran'ny mangoron'entana be izany ry Rija a? Hum, tena tsy maintsy miainga zao dia zao aho k'ireo handeha. Tena tsy haiko ianao raha hiaraka amiko fa tsy haiko. Fa misy inona? Toa tena tampoka loatra mantsy ko. Tena misy zavatra tsy milamina mihitsy kia. Ahoana? Handeha ve ndry sa ahoana e? Shh! Toa alina manontany eo fotsiny fa tsy hita izay hevitry ndry ko. Antray! F'inona koa ity mahazo anao e? Toa ohatran'ny hoe izany no naninona anao no gidragidrainao eto. Hay! Zay ary fa lasa aho. Veloma dia any Mada indray izany mihaona raha ohatra ka hihaona koa. Rija! Fa tsy mba misy fanazavana mihitsy ve izany e? Sa tsy tia ahy intsony ianao o? Maika ary Wendy a! Maika fa aza tazotazominao ohatr'izao! Shh! Fa nisy zavatra nataoko tsy zakanao ve? Mifona moa Rija a! Wendy a! Tena azafady kia, tena miala tsiny. Rija, io moa mba tantarao le olanao e! Ka tsy haiko anie hoe inona le olako e, tsy haiko! Ohatran'ny hoe tsy tonga saina izany mihitsy aho. Ary izay ianao vao tena nanatrika ahy. Fa naninona io tarehinao mangana be io ry Rija? Aiza? Sa sao mba niady aman'olona tato ary ianao dia handeha hitsoaka e? Mangana ny tarehiko? Hum. Hay? Hum, dia tena tsy haiko mihitsy ny nahatonga an'io an. Ohatran'ny nofy izy io kay tena nisy izany ilay nofy ilay aza. Tsy azoko mihitsy koa ianao izany. Ary fa angaha re ianao tsy handeha indray e? Tena hadisoako kia. Hay moa ny fianarako mbola tsy vita mbola misy iray volana no tsy vita tiako. Tsy hoe ianao no mampime ahy a! Ianao koa tsy. Azafady fa tena tsy tanako na dia vao avy nitomany aza aho teo. Tsy maninona rangahy izany e. Ary fa. Fa ahoana moa io peratra amin'ny tananao io ry Rija? Ao tsara anie e! Toa misy marika hoe R sy L. Ny R izany midika hoe Rija, ary ny L kosa midika hoe iza ry Rija? Valio ahy e! Ka ahoana re izany e? Ka na za koa aza ange mba gaga amin'io ry Wendy e! Tsy misy hazavaina tsony fa efa mazava e! Veloma ianao! Andraso aloha, andraso aloha Wendy! Wendy, andraso aloha! Peratra volamena misy marika R sy L. Peratra nomeko an'i Lalao ity. Dia ahoana anefa no nipetahany teto amin'ny tanako ka? Dia iza koa no nametaka azy? Ha! Tena nivadika hatramin'ny lohako marina a! Hum! Tena aleo aloha rangahy aloha alamina aloha ireto entana ireto dia hatory kely mihitsy aloha fa tsy. Zay, tsy dia nikorontana koa nge ireto e! Ary aleo avy hatrany dia hidaboka aloha fa tsy. Rija, Rija malalako. Lalao, ary toa, toa lasa miakanjo fotsy be ianao izany, sady toa ohatran'ny hoe mitsingevana izany, fa ahoana? Rija, modia amin'izay moa letsy fa miandry anao fatratra anie za e. Lalao a, fa nga tsy hitanao iny vidéo nalefako anao iny? Hitako tokoa iny ka. Fa saingy tsy maharava ny voady nataontsika roa akia raha ze iny a. Fa voady nataontsika inona anefa izany e? Inona? Inona? Aza odiana tsy fantatra moa kia a! Zay aloha Rija a! Dia modia amin'izay hoa fa miandry anao fatratra aho. Lalao a! Andraso aloha! Lalao! Lalao a! Hay! Tena nanofy an'i Lalao indray aho teo. Sady nofy ratsy be mihitsy marina a! Fa maninona koa ary an tsy mety mahita tory mihitsy e? Efa amin'ny 12 ora latsaka kely anefa izao. Ohatry, ary iza koa ary izany mbola mandehandeha any an-dalantsara izany? Humm, mety Papi ngamba izany e! Oay! Ary toa tapaka ny jiro. Dia misy rivotra mitsoka be koa izany. Mademoiselle Wendy, le nisompatra ny anjarako? Andriamanitro ô! Fa iza re izany e? Izany tianao ho fantatra? Zary kala ny tompon'ilay peratra nipetaka teny amin'ny tanàn'i Rija raha tsy fantatry tena a! Mifona re tompoko ô! Izy anie nilaza tamiko hoe mbola tsy manan'olon-tiana e! Tsy te hahalala an'izany ary ity a! Ary matatesa valifaty e! Ary misy tanana manokatra anie izany vavako izany e! Sady izay tanana mangatsiaka be. Ah! Calme aloha ramatoa kely a! Inona ary ity mihorakoraka be ity? Ianao indray dia tsy maintsy miaraka amiko ianao androany satria noho ianao no nandaozan'i Rija ary noho ianao koa no nandaozako ny tany, tsy vanona ianao e! Ny Rijanao tsy misaina e! Tsy mahay manaja an'izay ananany ary aza kentaina be ohatr'izany aho fa sempotra be e! Raha tsy tia aho ianao tsy nivadika tamiko izy e! Raha tsy tia aho ianao tsy nivadika tamin'ny voady nifanaovanay izy. Noho izany dia tsy maintsy alaiko ianao. Aza sintomina ny lelako fa maty aho e! Ary aza kendaina aho aza! Maty aho e! Ah! Andraiso izy ity anao ry Wendy e! Ny lela mivoaka lava dia lava, ny tarehy mankana. Fa iza loatra ary no nahavita an'izao e? Iza? Tonga mba saika hifona sy hanao veloma anao aho fa handeha hody, nefa dia ny nofo mangatsiakanao voadidin'ny voninkazo no vantaniko. Mafy ity e! Tena mafy! Fa inona loatra ary ny ratsy vitako dia natao ohatran'izao ny malalako e! Miray le ty e! He! Elaela akia zany a! Teo foana letsy a! Fa kely dia tsy hitanareo? Aiza koa dia hoe kely e! Hita f'izaniko. Tovovavy sady goavana no mahafatifaty be zao ve dia. Elah koa dia mahita ho lazaina ka! Hita fa zany no marina ko! An! Fa zany aloha eo ihany e! Fa nahenoheno aho hoe ho avy Rija. Rija? Rija iza moa lesy izany? Rija le olon-tian'ny Ratokovavy Lalao e! Hay ve e! Zany ve? Dia ahoana? Nefa anie ohatran'ny tsy nampandrenesina izy tamin'ireny e! Ka za nga moa nahafantatra e! Za nge tsy nahafantatra ny zava-nisy taty e! Hay tokoa moa! Tena tia vao raharaha le ty e! Fa ahoana? Ahoana ny hahazo an'i Rija raha fantany fa lasa nialoha lalana azy any ankoatra Lalao? Ka nefa ange tsy maintsy ho lazaina azy izany e! Fa izany hoe mila ampitoniana tsara fotsiny aloha izy. Eny ary e! Fa makaiza aloha elah izany e? Humm, tsy makaiza aho fa mba mandehandeha mitady izay mahasoa e! Hain-dry ihany fa tovolahy ny tenako. Hay kosa an! Mahita soa be dia be ary izany ko! Ah, merci ka! Eny ary e! Eh! Dia tonga soa aty an-tanindrazana indray ry Rija a! Tena ela izay a! Dia misaotra betsaka akia ry Miray a! Misaotra. Tsisy isaorana letsy a! Ie! Ka inona hono ny maresaka any ivelany any ry Rija? Humm! Tsy misy maresaka akia any a! Fa hono hoa, aiza tokoa aloha Lalao e? Toa ohatran'ny mbola tsy hainkohainko mihitsy mantsy ko! Maty aho fa zay ary le fanontaniana. Dia inona re izany no havaly an'izany? Eh! Ary toa variana be tampoka teo ary ianao an! Tsy valianao mihitsy ny fanontaniako. Azafady, inona moa ilay fanontanianao teo raha tsy mahadiso? Ka tsy ao mihitsy ange tsika izany raha izany e! Eny e, aleo aloha ho any izany fa tsy ho avy eo ihany ve izy avy eo e? Iza ilay ho avy eo? Lalaoko izany indray fa ndry koa. Hay ve e! Raha mba fantatrao mantsy ry Rija a! Eh! Fa ianao ato ohatran'ny varimbariana be izany, efa misy olana angaha sa inona? Aa! Tsisy olana ka! Fa, fa aiza aloha ny voan-dalana mba noentinao ho an'ahy e? Oadray! Hay tokoa, saika adinoko, ndraso. Hum! Reto. Ty ny anao ty. Waouh! Tena misaotra betsaka letsy a! Tena betsaka ireto a! Sady zavatra sarobidy daholo mihitsy izany izy izany a! Tsisy isaorana akia a! Oadray! Ary misy mandondona izany a! Aleo aloha jereko fa sao dia mba lalao izany. Aa! Aa! Mipetraha ianao fa aleo jereko ka! Ianao vahiny indray ve no handeha hitsangana hamoha varavarana e! Hay ve ndry na no tato e! Salut elah! Salut kia! Tena loza ange letsy e! Inona ny loza? Misy inona? Ka Rija! Efa tonga ao izy dia manontany hoe aiza hono Lalao? Dia inona no navalin-dry azy? Ka tsy hitako lesy ze ho tenenina azy a! Ao mandrosoa aloha ialahy dia ao hita eo e! Hein! Ndao ary! Ah! Raharija! Ah! Dia ahoana lesy, dia ahoana lesy ry Ndrina? Ary metimety mihitsy nge nareo izany e! Ah! Salama tsara e! Salama tsara aloha e! Metimety mihitsy hoa! Nga hita fa atao izay mampihetiety e! Zay aloha dia marina e! Ary Lalao nga tsy mbola hitan'lah tany sa tsy hitan'lah hoe tamy maka aty izy? Sa tsy niaraka nareo? Rija, mialohan'ny hilazanay vaovao aminao aloha dia miangavy anao zay mba ho tony tsara aloha. Za lesy tony foana fa vaovao inona ary no lazainareo amiko eto fa nareo koa zany tsy. Tonga dia lazao rangah fa aza mampitaitaina fotsiny eo nareo fa tsy nareo mianadahy reto koa zany. Ka tsy mety mihitsy nge ny hilazana azy raha tsy tony tsara aloha elah e. Ka efa tony aho lesy zao fa lazao amizay ah, sy le tiako tsy. Eny ary e. Izy ity koa mantsy tsy maintsy ho lazaina ka ataoko ohatran'ny sobakaka mijery fitaratra ka avy dia ny vavany avy hatrany e! Ka zao ary e! Mihaino an'lah lesy aho fa Lady Kotsy. Aza hitako ka nalain'i Lady vady Lalao. Kotsy zay vao loza raha izany e! Tch! Zao letsy ry Rija, Lalao ne letsy ka. Nalaina vady e! Nalaina vady izy e! Namana mpamitaka rangahy lah raha izany e! Tsy vanona ialahy! Ary aleo rangahy eo nareo fa tsy alao andeha. Andraso aloha Rija a! Tsy tapitra akory ange ny teneniny dia notapahanao e! Ka efa haiko rangahy ny tiany ho tenenina, efa haiko ny tiany tenenina. Rija! Rija! Dia inona ny atao ry Ndrina? Mety lasa nitady an'i Lalao tsy ho hita intsony anie izao izy iny e! Ka aleo tedaviny ihany e! Rehefa reraky ny tsy mahita ve izy tsy hiverina eo ihany? Fa maninona moa izany raha ohatra hoe arahana any aloha iny e? Dia ahoana? Sûr aho mantsy fa lasa any aminareo any ihany izao iny. Ohatran'ny mety izany e, ndao tokoa arahana e! Sao dia mantsy manakorontana any iny. Ka andraso ary aloha hiomana kely vetivety e! Mahakamo be mantsy raha izao paoziko izao no hoe hoentiko hivoaka any ko! Ka malakilaky ary ianao fa maika tsika e! Tonga aty amin'ny tranon'i Lendrina aho aty. Tena misy hadisoako ihany aloha izao e. Zaho hoa aty votsi-droa. Wendy maty, Lalao lasan'olona. Sh! Eny e, fa na dia izany aza, mifona amin'i Lalao aho e. Ary hamerina an'ity peratra ity eo an-tanany aho. Peratra? Ary toa, ary toa tsy eto amin'ny tanako intsony ilay peratra? Sa moa efa hein? Sa moa efa nesoriko? Nefa ohatran'ny tsy nanala an'iny aho an! Sa ve latsaka e? Shh! Le ty e! Ary ohatran'ny mihidy gadana be koa nge ny tranon'i Rina zany e! Fa inona daholo koa re ty zavatra mitranga ity e? Dia aiza Lalao? Naleo rangaha jereko any an-tranony any indray izy loha. Aleo tonga dia aty ny lalana e. Andao haingana akia ry Miray a! Tena tsy ho hita anie iny raha vao tsy hita eto e! Ka efa tena mandeha mafy nge za e! Sady efa tonga koa tsika. Ary toa tsy aty kory? Ka za koa ary mba gagako fa tena tsy naka aty kory zany iny ka. Dia inona zany no ataontsika e? Aa! Ndao aloha handroso ato an-trano dia ao mandinika izay tokony hatao e. Sa ndeha hody ianao? Fa efa ohatry ny hariva koa ange izany andro izany e. Tena izay tokoa aloha no mety e. Aleo dia rahampitso ho hita eo ihany ny tohiny izany ko. Ok ary e, dia rahampitso indray izany mihaona tsika. Izay dia mirary soa. Tena voatetiko daholo izay toerana mety ahitana an'i Lalao nefa tsy hitako izy. Fa dia lasa aiza loatra re ianao ry Lalao e? Fa maninona moa aho no navelanao hivezivezy hitady anao ohatran'izao e? Fa maninona aho? Hum, aleo rangahy aloha hatory fa tena reraka mafy aho izany a. Hum, ohatra lety e. Toa tapaka indray koa re le jiro. Tsy, tsy any ivelany, tsy aty Madagasikara koa ity fahatapahan-jiro ity, mandreraka tsy. Mba marina e! Re, ary angaha moa tsy mbola nidiako ny trano teo le aza? Toa ohatran'ny hoe maheno rivotra mitsoka be izany aho. Rija, Rija malalako. Andriamanitra ô! Tonga soa ianao. Fa iza izany e? Ny malalanao ihany ity Rija a! Sa efa tena adinonao tanteraka ve aho? Malalako iza? Ny malalanao re a! Le nanaovanao fanekena dia nivadihanao rehefa nahita ny akanga tsara soratra ianao. A! Fa, fa, fa lalao ve io e? Izy indrindra ity Rija a! Lalao? Ary tonga aho haka anao. Satria, fa, fa ho alaina ho aiza anefa aho e? A! Mifona aho Lalao a! Tena mivalo aho! Le olon-tiako nge ka maty e! Ary efa ianao sisa ny fara fanantenako ka aza anaovanao akiafina be ohatran'izao moa aho e! Inona no ity? Kay! Kay! Raha tianao ho fantatra dia za, za no namono an'i Wendy malalanao. An? Raha tsy nisy an'iny mantsy dia tsy nivadika tamin'ny voady nifanaovantsika ianao. Ka noho izany dia nalaiko izy e! Ahoana tsara ry Lalao a? Ahoana tsara? Dia tonga tany France mihitsy izany ianao? Ary raha nanaja an'ilay voady nifanaovana ianao, neny tsy ohatr'izao aho. Tsy vanona ianao ry Rija a! Tsy vanona! Mora mivadika! Ok aloha e! A! Tena mifona aho ry Lalao a! Tena mifona aho! Tena resy aho marina e! Mifona! Mifona! Ka tsy te hahalala an'izany aho e! Ny fantatro izao dia manaraka ahy ianao! A! Aza kitaina ohatran'izao aloha fa maty aho! Maty aho a! Fa mialohan'ny tena hankanesanao aty amiko aloha dia tantarao amin'ireny namako ireny ny hadalana vitanao ary omeo lesona izy. Mazava! Ndrina, fa toa tonga maraina be re e! Bonjour aloha ndry e! Bonjour! Ka tsy tafandrimandry mihitsy aho akia tamin'ny alina. Ohatran'ny misy zavatra hitranga mampanahy be anah izany. Izany ve letsy? Dia inona izany no hataontsika ary e? Ka miomàna aloha ndry dia ndao any an-tranon'i Rija aloha izao dia izao e! Sûr aho mantsy fa mbola ao izy izao maraina izao. Za aza anie vao mahandro sakafo ry Ndrina e! Fa mbola ho ela ve izany vao masaka e? Efa kely re sisa a! Ao fa sady hiomana aho mandra-pahamasaka io sakafo io. Haingakaingana ary ndry a! Dia izay ry izy mianadahy ny hadalana vitako a! Tsy nanaja ny voady nataoko tamin'i Lalao aho. Tsy nahatazona an'ilay teny nomena aho e! Dia dia mety ny fahitan'i Lalao an'le vidéo nalefanao ve izany no nahatorana azy irery tao an-tranony? Tena tsy vanona kosa ianao ry Rija raha izany ah! Eny ry Miray ah! Efa tsapako ny hadalana vitako. Efa manenina mafy aho izao. Tena henjana be izany an! Fa efa mazava ange ny zava-drehetra e! Fa aza maika ny hanameloka azy kosa aloha ianao ry Miray ah! Olombelona izy ka mety solafaka ihany. Dia zay ry izy mianadahy fa tonga ny fotoana ny hafatro aminareo sy ny namako rehetra dia hoe tany azo fa sarotra ny mila ary aza aza. Atakalo akanga tsara soratra vao hita tao anatin'ny raim-pimaso ilay akoho mafy niara-niaritra taminao. Zay fa ve. Rija! Ve. Rija! Veloma. Rija! Rija! Tena nitolefika izy ry Ndriana! Andray letsy ry Rija! Rija! Tena tsy misy azontsika atao intsony ny amin'io ry Miray a! Ireo teny farany nataon'ireo sisa no ndeha ho ataontsika lesona e! Tena marina. Rija, mety noho ny amiko ny ny aminao mantsy no mahasimba fiainan'olona iray ka aleo mitandrina sy manaja ilay efa nekena e! Tena marina mihitsy izany. Natolotra Malay Misaraka Groupe ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, nitondra ny lohateny hoe. Voady tsy najaina. Tantara nosoratan'i R. Stefanoela. Novelomin'i Tsiry, Ianasoa, Tovo, Salohy ary Nampoina. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.